Koa aoka izay nakamban'Andriamanitra tsy ho sarahan'olombelona. Marka toko fahafolo andininy fahasivy. Mari-pahatsiarovana atolotry ny Eglizy ho an'ny Randriaharimalala Beryl Vatosoa sy Raharisoanirina Andreas noho ny fahavitan'ny mariaziny teto anivon'ny Eglizy Paroasy Soamadion'i Maria Katedraly Ambositra tamin'ny 19 jiona 2026. Isika moa nanao ny tombola tamin'ny fetin'ny paroasy ary ny loham-ponindrina dia ny vola iray tapitrisa ariary. Dia isika rehetra rehetra no ankasitrahana tamin'ny nividy an'ny billet 1000 ariary satria be dia be dia be dia be ny nanjifa ary fandraisana anjarantsika amin'ny fiainan'ny paroasy dia efa ny vahoakan'Andriamanitra fa izay nampanantenana dia nomena ka i raha ao ireto olona ireto dia mba tsy ho mety aloha ety. I Monsieur Gilbert sy Madame Pierrette avy amin'ny any Barthélémy any Ambohibary, izy ireo izany no nitsiky vintana ary nahazo ny laharana ticket misy an'ilay vola iray tapitrisa ariary dia hotolorana an'ity Ankoatr'izao dia mari-pahatsiarovana moa ity fa ny vola Dia amin'ny Mompera Curé sy Président izy ireo no maka ny vola. Ny 1 tapitrisa ariary. Ah, mety teo angamba ilay izy fa mety kely.